Curioso, sulla mer kan ofi tia ramma fana, mi ara kitu ki amni ti fiti ora i vovol tia, ma kas ken rutu turnia sam ni internet tia. Ari ana sako nawa ana rakan sam fiti o sane tram faran. Rabi sono nta fara kam kwa, tia sulla ran dina sul nena, nui ta nawa yin yin pits Facebook ya, ti klikio ni follower na suivi dia maraka ny reposta maha samihafa ataoko eo amin'ny miroko ianao. Raha visionao no tafaraka amiko dia tokony hitanao fa anatin'izay tontolo ny asa amin'ny internet zay aho, ary ihany koa ao anatin'ny resaka tontolo iainana. Mialohany tena niboatsika dia tsara manao an'ity lalao kely ity tsika. Lalao mety azahoanao ordinatera MacBook Pro anakiray a, sy telefona maro be ny zavatra mety ho azonao anatin'izy a, amin'ny anatin'ilay sistema anakiray antsoina hoe DC na antsoina koa hoe digital nomade. Dia ny tsara manao inscription amin'ny lien omeko amin'ity sary etia, dia inona ataonao manaraka? Ny ataonao manaraka manao inscription anao a, dia rehefa avy eo anao a tonga amin'ny pejy ohatran'izao, dia ezahana fitahina ireto tasy a omen'ny PDP eto ireo a, dia mahazo an'ireo point mifanandrify aminazy ireo ianao, dia manana chance ianao zany a azahoana an'ilay ordinateur. Dia ny ataonao manaraka manao partage ny lienao a any amin'ny Facebook group na page maro samihafa any, dia na zaraina amin'ny namana any zany a mba azahoanao ny point. Io zao Brian ny voalohany a manana 7000 point mahery izy. Inona ny zavatra atao a? Klikenao a tandrify an'ilay soratra eto iny, dia mahazo ny menamena ohatran'ity a, dia vao avy miklik an'ity ianao a, dia tonga amin'ny pejy anankiray a, ty zao a kanal YouTube ny Christian, dia klikena ilay hoe subscribe, dia enregistrer amin'ny kanalan'ny Christianao zany. De ohatran'izay hatranihatrany ny ataonao a, dia manontany izy a hoe ataovy eo ny kanalanao, zany hoe ny lien ny kanalanao YouTube. YouTube dia raha manana compte Google ianao dia manana kanal YouTube avy hatrany, satria efa azon'ny Google ny fitiny zany hoe ny réseaux sociaux anakiray YouTube ty. Dia alaina avy eo amin'ny sarinao amin'ny ankavanana na ny anaranao ankavanana, dia hoe your channel, dia klikeny iny a, dia mandeha ary amin'ny barre de navigation a, dia alaina avy eny a ny lienao to iny izy iny a, alaina avy eny a, dia to kopia, dia miverina ary amin'ny pejy ary ianao, dia kolena avy hatrany eto a le izy, dia submit, dia mahazo point miakatra avy hatrany ny point azonao. Ohatrany a dia mitandray amin'ny kanalan'ny AG. Klikena ndray le click here, dia tonga amin'ny kanalan'ny AG tsika. Maro ratsiratsy kely ny connexion koa fa ohatra izany fanaonana azy, dia klikena ndray le subscribe, dia rehefa avy eo a kolenao ndray a eto a ny kanalanao, dia submit, mahazo an'ilay 100 point 100 point hatrany hatrany ianao.
somary ratsiratsy ny connexion a, de tsy maro tarataraiky ilay chargement n'ilay page YouTube a. Iny izy a dia misy an'ity boîte de log raha ity a, dia klikena fotsiny ilay subscribe. Dia raha hoa fa lasa cri-cri iny izy de mety zay a, de miverina makato ianao a, de tonga de ny hafa mandeha automatique ato ilay kanala YouTube ako iny a, dia submit. De azo hatrany hatrany ilay point a, de mitombo hatrany hatrany ny point anao. De manaraka manao partage a, na manao j'aime de misy partage vidéo ao, signé aby amin'ny vidéo ty a, mijery an'le webinaire dia manao partage ny Facebook post an zareo a. Ohatr'izany zany ny atao a, de fitahinao tanteraka iny zany a, de rehefa vita tanteraka iny de azonao daholo ireo point ireo a, aorianan'izay a dia manao partage ny lienao tsotra sisa azo atao. Dia zay no karazana fanokafam-bavony a mahakasika an'ilay lalao anankiray a, zay mety azahoanao a ordinateur anankiray a, iarahana amina sistema na marketing anankiray na tontolo ny asa amin'ny internet anankiray a. Ny ataon'ny zalahy tompony ity sistema ty de mandehandeha maneran-tany a, any Vietnam zareo farany teo a, tany any Inde izy taloha tamin'ny iray volana teo aloha teo a, zao izy efa any Vietnam indray aty a. Rarintsika mba ho tonga aty Madagasikara zareo a, aorindrina ao. Ny manaraka dia ny resahantsika manaraka dia mahakasika ny conversion pro. Conversion pro a izay sistema fanarahako fa mambolana maromaro zay rehefa maromaro ro toko tsika gasy a anao inscription anatin'izy io. Inona ny zavatra atao a, inona ny tombony amin'ny conversion pro a, maromaro le izy a. Voalohany a dia misy an'ilay capture page, zany hoe page de capture illimité ao anatiny a. De misy autoresponder zany hoe email automatique mamaly automatique illimité ihany koa. Dia misy webinaire video replay na nataontsika hoe video fampianarana live video fampianarana zany io tamin'ny anina, fa afaka jerenao foana io a tout moment arakaraka mampalalaka anao zany. Dia efa manana application ihany koa izy a, afaka connecté amin'olona par SMS ianao zany a, mobile application zany le izy a. Raha ohatra ka manana olo ianao a, manao inscription amin'ny lien ny capture pasinao iny a, de azonao daholo numéro téléphone sy ny anarany sy ny adresse email na le formation teny ilaina important amin'le izy a, dia afaka mifandray mivantana par mobile amin'ireo olona manao inscription amin'ny TCP na reconversion pro ianao. Dia mifandray mivantana anareo a, dia afaka mifanerasera tsara, ary zay ny tena tombony amin'izy ity. Ary ihany koa misy afaka manao mividy trafika ianao zany ao anatin'ilay izy a. Nanantsoina hoe trafika aty amin'ny tontolo ny asan'ny internet, trafika dia ireo olona mitsidika ny sitinao zany, na ilay capture passe de capture anao a. Dia rehefa avy eo a lasa leadnao le olona iny, na manao inscription eo ambaninao zany le olona iny. Dia afaka rahanao jerenao zany fivoaran'le izy a, zay le hoe tracking, amin'ny information rehetrarehetra zany a azonao idirana maimaimponina tsy andoavam-bola mandritra ny 70 andro. Ary misy ihany koa ny antsoina hoe URL rotator, zany hoe ianao zany raha vao inscrit amin'le sistema ka membre payant anao a, dia possible mahazo lead
maimaipoana satria ampidirin'zareo anatin'ilay hoe URL rotator nilianao a de mahazo filiala zany ianao eo ambaninao maimaipoana. Zay zany ny ankapobeny raha ohatra ny mahakasika an'ity sistema ty a, fa mbola maro be ny zavatra tombontsoa azonao anatiny a. Manana 10 andro gratuit ianao a, ary raha ohatra mahaliana anao zay dia sokafo ny profil koa de ty lien ty hoe Jocelyn 11 put wali away .com io zany no klikenao a eto amin'ity profil ko tily izy a am bio io a, dia vao klikenao iny a de misokatra amin'ny pejy anakiray a de manao inscription ianao a, de raha vavy nanao inscription ianao de mifandray amiko a, de aorianan'izay ianao a meko torolalana miditra amin'ity pejy anakiray ity izay mampianatra anao a ahoana ny fomba fanamboarana ny passe de capture ao anatin'ny folo minitra maximum, dia resaka code no ampidirina. Dia manana funnel ma fiteniny anazy amin'ny teny anglisy a, funnel, manana funnel na ataontsika hoe sales page, zany hoe page de vente anakiray a ohatra nyity ianao a, hoentinao a manaparitaka ny manana kopi mitovy amity zany ianao a, anao manokana hoentinao mampianatra ny olona anao inscription eo ambaninao ihany koa. De manana capture de passe de capture ohatra zao ihany koa ianao a zay misy vidéo eo a hoe pay every Friday, zany hoe isaky ny zoma manday vola amin'ny alalan'ny TCP a, dia sistema anakiray a izy io de hotihana marketing fa afaka atao premier business ihany koa izy zany hoe azonao atao tena atinasa ho anao koa zany le izy a, arakaraka ny hoetomanana eo ampilatananao, fa ny le izy a 50% de commission no azonao aminazy a. Après ny 14 jours gratuit io zany a dia mila manao manana $50 isambolana ianao zany. Zany hoe tombony ao anatin'ilay izy a, raha manana olona anakiroa ianao manao inscription zany hoe olona membre payant anakiroa eo ambaninao a, dia vita avy hatrany ilay membership anao na ny atontsika hoe ny abonnement anao isambolana, satria iny olona roa iny zany a miatoka ny $50 zay tokony alohanao isambolana. Ny ambiny a ny olona inscrit eo ambaninao zany a lasa tombony ho anao manokana zay azahoanao commission isaky ny somany anazy ny paiement amin'ny alalan'ny PayPal sy ny carte bancaire na ataontsika hoe compte banque zany. Dia azadino ary a ny mifandray amiko raha vatany vao na vita ny inscription anao a amin'ny alalan'ny lien ampiarahako amin'ity vidéo ty a, mety ho ambonin' zay na ao ambanin'ity vidéo ty a, arakaraka ny posta zay ahitanao an'ity vidéo ty. Dia anatin'ny 10 minitra ozy a no azahoana anazy a, nihina ny zavatra ataonao a na ataon'le olona manao inscription ambaninao rehefa mahavita ny configuration an'ity sistema ty ianao a, dia mampiditra ny anarana feno a, tena anarana anao ny atao avy eo, fa misy verification io rehefa aorindrinao a, fa aza manao fake name reny zany. Dia ampidirina ny adresy email, mazava ho azy tsy maintsy misy verification makany amin'ny adresy email anao iny a, misy lien tsy maintsy klikenao, dia misafidy ny pays misy anao a, ty de tsy maintsy detecte automatika miaraka amin'ny numéro azonao a. Inona ny antony a, iny numéro iny zany no ahafahanao mifandray amin'ireo olona na ifandraisan'ireo olona aminao a rehefa manana
contacta amin'ny ao ry zareo a, manao inscription eo ambaninao, de cliquena avy hatrany a le ty hoe I am ready to get start, de feno rô ka clikenao io de mivadika avy hatrany a tonga eto amin'ny video fampianarana eto ianao. De inona ny atao a, ataon'le olona arahana tsara le video reo a, dia de mampianatra ny ty zany a video nataon'ny namana parrainko anakiray a, zany hoe parrainko a, dia tiany zany a le hoe le team miaraka aminazy a manana sistema mitovy a avy hatrany a, ary tena hita hoe azahoana vokatra tsara le izy. De zavatra clic kely fotsiny ny ataonao arahana tsara video setup 2 tia itia no mikonfigure ny sistema anao ny zavatra pidirina, dia ny fanaovana anazy a alefa tsikelikely le video de atao pause a, de arahana de alaina ty code tia, de manao ny antsoina hoe opting page ianao, zany hoe ny opting page a lay page a de capture ity le antsoina hoe opting, misy an'ity information ity zany a azahoanao an'ilay information hoe ny anaran'le olona, ny adresy email ary ny numéro telefona. De iny zany iny code iny a manome an'io page io, iny page page de capture io. De ny ataonao manaraka misy an'ity training page ity, zany hoe azahoanao an'ity page lavabe ity a, tonga de automatique io a, tonga de azonao avy hatrany a, arao tsara fotsiny le video a, de ity code ty indray no ampiasainao, selectionena tsara le izy de copiena de colena rehefa tafiditra ao anatin'ny system ianao, zany hoe aorianan'ny inscription a, de manao login ianao a, de arahana tsara le video etreo fa mampianatra anao an'ireo zavatra reo. De ohatr'izay ihany koa ho an'ny resaka autorespondeur na ny mail automatique an'le olona, zany hoe tsy mila mifandray amin'le olona mianao inscription eo ambaninao ianao fa ry zareo de mahazo serina email isan'andro isan'andro isan'andro, ao anatin'ny ataoko hoe telopolo na hatramin'ny enimpolo andro a misy serina email azony zareo ao a mampianatra anazy a mahakasika an'ilay sistema sy manoro lalana anazy hoe ahoana ny anaovana ny upgrade na ny fomba fanaovana ny membre payant zany, mba hatongavanao membre payant isam-bolana isam-bolana avy hatrany a, ka azahoanao misitraka an'ireo tombontsoa marobe azo avy amin'ilay sistema. De ny aorianan'izay a dia ireo bonus maro samihafa izay azahoanao mifandray amin'ny fandray avy hatrany a amin'ireo leader na ny ataontsika hoe parentsika ireo a any ambony zany a bonus meny manokana toy ny Facebook group ao anatin'ilay izy a, izay mampianatra zavatra marobe ao anatiny ao, misy video isan-karazany a mampianatra anao a mahakasikasika an'ilay sistema. Any amin'ny video manaraka dia omeko eto ny paiement proof de paiement, fa raha mijery an'ilay page a misy an'ilay hoe soslin ozy le eo amin'ny murako iny a amin'le bioko iny ianao a, le hoe put waliaway iny a .com, raha mijery an'ity page ity ianao a de misy an'ilay video testimonial, zany hoe video preuve de paiement a na mana proof a, fa ity sistema ty a de efa ela ny siny a, fa ho 5 taona mahery zany zao ny siny a, ary mipehe foana izy isaky ny azoma mpie fona andreo mambra ao anatiny ty. Amin'ny ankapobeny a misy karazany telo mantsy ny olona ao anatin'ny tontolo ny asa amin'ny internet, misy a le olona antsoina hoe amateur, zany hoe fiteny anazy a ny olona miasa amin'ny internet de hoe marketeur, zany hoe mpivarotra zany, ohatrany hoe olona mivarotra tsotra reny ihany koa, fa misy karazany telo le mpivarotra, de misy ny antsoina hoe amateur,
zany hoe amateur ohatra ny fiteny tsika andavanandro mivarotra tsotra iny zany a, tonga de mivarotra ny entana amidiny amin'le olona izy, zany hoe tia ny trafika le olona hividy de tia le ofa. De ny karazan'olona faharoa de misy an'le antsoina hoe mpivarotra spesialy zany hoe typical marketer. Ty zany karazana metody na marketing zany a. De ty typical marketer ty zany manana metody manokana izy, de TCP na ataontsika hoe conversion proof de tafiditra ao anatin'ity typical marketer ty zany a, misy anao raha manao an'le sistema ianao. Inona ny antony a? Ianao zany tsy maintsy mipasser an'ity landing page ty, zany hoe le olona manao inscription ao ambaninao zany tsy maintsy azonao amin'ny alalan'ity opt-in page ty ny information momba anazy. Dia rehefa manana vente ianao na zavatra hafa aproposena amin'ny olona io, na ataontsika hoe tsy manao an'le TCP izy dia afaka ivarotanao sistema hafa ihany koa, satria efa azonao ny information momba anazy, zany hoe ty le olona hividy a, dia capturenao ny information momba anazy a, dia omenao an'ilay offre amin'izay izy hoe itia ilay zavatra midiko aminao. Dia zay a mahatonga ny TCP a, ohatran'ny hoe karazana ataontsika hoe typical marketer izy a, sady ihany koa nefa tafiditra ao anatin'ilay hoe pro marketer izy. Inona ny antony a? Raha mijerintsika teo a, dia misy ireo bonus maro samihafa ao anatin'ilay sistema, ary ny mampiavaka manokana anazy a, dia amin'ny alalan'iny bonus iny a no ataontsika hoe istomana manokana an'ilay olona. Ho an'ny pro marketer mantsy a, dia mandeha ilay ataontsika hoe trafika, dia misy lead magnety ty lead magnety ty zany karazana hoe fisintonana manokana an'ilay olona amin'ny alalana zavatra gratuit, dia tamahanao aminao le olona mahita ny valeur an'ireo zavatra rehetra omenao azy izy a, dia menenao ny information momba anazy, zany hoe amin'ny alalan'ilay page de capture iny a, dia azonao le momba anazy a. Dia misy an'izay le email izay mandefa ity offre-nao ity automatique amin'ny alalan'le ataontsika hoe auto responder, dia tsy mila zany hoe mivarotra ny tenany eo zany le sistema, zany hoe ianao zany tsy mila convaincre an'le olona intsony fa misy an'le antsoina hoe automatisme ao anatiny ao, na ataontsika hoe automatique funnel zany le izy. Dia zay amin'ny ankapobeny, raha ohatra hoe tena hianatra ny tontolo ny asa amin'ny internet ianao dia mila mahafantatra tsara hoe aiza ary ny plasy tokony hisy anahy fa tena tiako atao a ity resaka tontolo ny asa amin'ny internet ty. Dia raha mahaliana anao ny TCP a, dia mifandraisa amiko a, dia manao inscription a, dia alefa ao aminahy ny mombamombanao a, dia andefasako an'ilay page a fanaovana na ny fampianarana mahakasika ny sistema io ianao a, amin'izay fotoana izay a afaka mifanoro tsara tsika hoe inona ireo etapy arahana mba hahatonga anao pro amin'ny tontolo ny asa amin'ny internet. Mbola ho avy eo ny video manaraka ny aorindrinany a, mampiseho an'ilay ataoko hoe bonus sy ny preuve de paiement ko manokana, fa tsy de tiako mantsy tsika tsika gasy somary manahirana zay ihany rehefa mampiseho ny preuve de paiement tsika. Misy ny fialonana eny an-tendan-tendany eny a, dia ny tsika zany le Facebook a natao ifanenjehana fa tsy natao hitera-bokatsoa, dia tsy de tiako mampiseho an'le izy eto a, fa nataoko fotsiny ty video ty a mba hianaranao mahakasika le sistema sy
mifampizaratsika hoe inona ny valeur an'ilay sistema ary mahoana ny azahoana tombontsoa momba an'ilay izy a ao anatiny. Ny farany a, bonus omeko anao farany a dia clique eo a ty lien eo amin'ny page farany a, ny poste farany nataoko tamin'ny alohan'ity vidéo ty zany a, misy an'ity HTTPS my business success wixsite.com dia misy an'ilay hoe wildlife.mc. Raha vao jerenao eo a dia misy an'ny boky ao a version MP3 nataon'ny zany hoe boky nosoratan'ny andrimatoa Robert Kiyosaki izay misy tantarany ray anankiroa, zany hoe ray aman-dreny anankiroa, ny ray a nantsoina hoe père riche dia ny ray nantsoina hoe père pauvre, zany hoe ny ray mpanankarena sy ny ray mahantra. Dia arahanao a misy partie 1 2 3 le boky a, fa version ny MP3 ozy a dia vao miklika an'io lien io ianao a dia misokatra avy hatraminy a atao amin'ity page tia, dia tonga ianao mandeha ery ambanimbany ery a, dia eto amin'ny ilan'ny etia raha ohatra ka hividy an'ilay boky momba ny tontolo iainana na ny wildlife Madagascar ianao dia klikena fotsiny ty bainao ty dia makany amin'ny PayPal io a dia mahazo virer, rehefa aorinan'ny paiement anao dia virer automatika makany amin'ny lien anaovanao ny téléchargement ny ty boky a 345 pages ty, 66 méga ny tailleny a, ao daholo ny momba ny biby rehetra eto Madagasikara, ny vorona, ny olo, ny zava-maniry a, fa non scientifique daholo izy a. Dia raha ohatra ka manao paiement par bitcoin ianao a dia mifandray samiko a, klike fotsiny ty lien ty dia tonga any makany amin'ny ny sarika eto zany a, tonga makany amin'ny Facebook ianao a dia nifasy message a. Dia hoe iala inanao paiement amin'ny bitcoin a dia hoana ny azahoako ny lien itélécharger-ko an'ilay boky, dia verifieko ilay izy a dia alefako aminao ny lien azahoanao an'ilay boky. Dia raha ohatra ka te ohatra te mba te hianatra ho lasa kidy ianao any aoriana any a, na miinteresse anao ny mombamomba ny tontolo iainana eto Madagasikara, ho an'ny resaka MP3 teo a dia klikena fotsiny a ile hoe isy eto amin'ny anankitelo etia, dia li e makany amin'ny Google Drive koa avy hatrany ianao a, dia afaka mi télécharger automatika an'ilay version MP3 an'ny partie 1 2 3 ny boky a nisoratan'ny Robert Kiyosaki a makasika an'ilay hoe père riche père pauvre maimaimpona ianao, zany hoe ny boky io a tantara mahafinaritra be ley izy, fa ino tsara en français ley izy a, ino tsara raha mpianatra ianao a dia mahaliana mihitsy ley izy a, satria misy tantara ao a hoe nisy olona tena nianatra mafy a dia niasa mafy a, fa lazaina tsy sambatra izy teo amin'ny fiainana satria nandefosy ny asa amin'ny alalan'ny fitadiavam-bola. Dia misy ihany koa nefa ny olona tsy dia nianatra fa nitady vola kelikely izy a, dia rehefa avy eo a hainy nampiasa an'ilay vola dia lasa mpanankarena izy a. Dia arao tsara fa misy tantara nisy roa lahy mpirahalahy mpinamana zanakan'io mahantra sy manankarena io a ao anatiny a, dia hoe lasa mpanana indray a izy roa lahy taty aoriana ary nanana anatra be dia be a, nahazo anatra be dia be ilay zanakan'ilay mahantra tao anatin'ilay tantara. Dia izay no niarahantsika teto a, raha zadiana ny mifandray amiko raha ohatra ka mahaliana anao a ny tontolo ny asa amin'ny internety a. Sosialera Andrianasolo ny aina no niaraka taminao avy aty Ranomafana. Zahay a dia mankalaza ny fetin'ny varika amin'ny 25 ny volana oktobra ho avy zao a, ary anasananao zany a raha ohatra mba mitsidika ny Ranomafana ianao a dia tongava tia amin'ny faha 25 ny volana asabotsy io a, faha 25 ny volana oktobra ho avy zao a, hiaraka etsika ankalaza ny fetin'ny varika maneran-tany a, izay ankalazaina ho an'ny aty faritra Ranomafana.
Ny lohahevitra dia raha ny nasionaly a dia miaro varika, miaro ala, miaro ainina. Any amin'ny 24 angamba ny nasionaly zay ka lazaina ho Antananarivo a. Dia misy ihany koa ny any Andasibe a, faritry Fanadina iny koa misy anankiray a izay iarahana amin'ny Helps Misy Madagasikara Association anankiray a izay miaro manokana ny simisy. Dia amin'ny 19 ny an'zareo a atao any amin'ny commune Tsara Tanàna avaratry Fanadina. Ary ho an'ny taona mafana dia ny 26 Oktobra ho avy io a no andro fankalazana, ary nomena lohahevitra manokana ny hoe ny Antanala miaro ny varika. Inona ny antony a? Misy karana ohatra ataontsika hoe lien zany ao anatin'le izy a, le hoe Antanala de hoe varika. Ny mampifandray an'izy roa ireo a, na ny ataontsika hoe lien dia ny ala, de arovana ny ala. De raha voaaro ny ala de mazava ho azy a voaaro ny varika. De izay zany a lohahevitra nentina manokana hoe sensibilisena ny olona aty amin'ny faritra Antanala aty a. Tsy le resaka foko io fa le hoe mponina anala ny antsoina hoe Antanala, fa nentina hoentina manazava bebe kokoa amin'ny olona, ary manentana ny olona hiaro ny tontolo iainana izay hitantsika fa dia miharingana miharingana hatrany hatrany izy amin'izao fotoana izao. Aza tino ny miaraka amiko ary klikeo avitrany somary fenofeno isan'ny namana, fa klikeo fotsiny ilay suivi na ny follow dia maharaka andreo posta mahasamihafa ataoko eo amin'ny murako ianao. Mandra-piona amin'ny video manaraka indray a, veloma tompoko. Ha ha!